Avelirery atrika ny anoanana sy ny tsifanjaritsaka filalina sy mitarasika ny mponina ny atsimo ho ny filoandro Rajoelina androany raha tonga tany amin'ny fokontanina mbarankely mivady kaomenina hifotaka Ambohisary atsimo isan'ny faritra mitondra faisany indrindra amin'ny kere anisan'ny paikady amonjena aingana ny olona ny fametrahana tombo fanarenana ratsakafo sy fitsaboana mamaimpoana andraisan'ireo tratry ny tsifanjaritsakafo amin'ny kommunina sy distrika milizany any atsimo ary nitetika asa fitarihana rano mandrare sy efao natao ohatra amin'ny fiverenany fizantany iraisam-pireneny nosobe taorian'ny fiboana nandritra ny volana maro anisan'ny fepetra fototra napetraka ny fandraisana andraikitra ho raisin'ireo mpandraharaha mifanajana ny fepetra ara-pahasalamany rehetra hoy ny teo anivon'ny ONTM mbola maro ireo sekolim-panjakana eny amin'ny ambara tonga fototra no mionina fotsiny amin'ny fampitana lesona sy ny fomba fiampianarana tsy mampiasa fitaovana raha ny fanazavana misy fiatraikany amin'ny fomba fandraisan'ireo mpianatra ny fampianarana nefa izany ka maharatsy ny vokam-panadinana ho an'ny sekolim-panjakana ho amafisina ny ady amin'ny fihazana sy ny fandranany tsokisoky ny sokatra izay arovana mafy any androy noho izy mampalaza sy hafantarana ny madagasikara maneran-tany amafisina arak'izany ny fampiarana ny fombandrazana titika na tangena amin'ny fiarovana ny sokatra izay lasibatry ny trafika matetika hoy ny ministry ny tontolo iainana manatra ny alabandray toko lasy tompovavy tonga sioanikeo anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao manasantsika hatry anaraka izany hiatra amin'ny farany araka ny nanarantsika azy tao anaty lohateny teo dia tsy avela irery hiatrika ny anoanana sy ny tsifanjaritsaka filalina sy mitarazoka ny mponina ao atsimo hoy ny filoha Andry Rajoelina androany raha tonga tany amin'ny fokontany ambarankely mahavatise kaomenina hifotaka Ambohisary atsimo isan'ny faritra mitondra faisana indrindra amin'ny kere anisan'ny paikady amonjena aingana ny olona ny fametrahana tobo fanarenana ratsakafo sy fitsaboana mamaim-poana andraisana ireo tratry ny tsifanjaritsakafo amin'ny kommunina sy distrika milizany any atsimo ary nitetika asa fitarihana rano ao mandrare sy efa ao fitiavana doni ivra sata fokontany ambarankily mahavaty kommunina hifotaka distrika Ambohisary atsimo faritra anosy tsy onoono tsy feo mandeha ary sary hita amin'ny tambazotra fotsiny fa tena hitanay maso ilay zazala taolana mifono hoditra antsoina hoe sambo sokajiana horony zaza tratriny tsy fanjaritsakafo lalina irony ampahiaza rakara tonga an'la zaza ho ahike loatra an'izao izy e dia tsisy sakafo tsisy hanina tsisy mpikarakara io reniny io ihany no mikarakara an'la zaza hatramin'izao ny rainy maty anoanana nitarika hatrany amin'ny sanatria takaitra mandrakizay tsy fahafahana mitsangana dimy ambin'ny folo taona mantsy izao isambo saingy tsy afaka mitsangana akory makiana nampitrotraka ny aiazany ny fianjerany tao anaty afo atonga azy reraky be zany tady sakafo le reniny de lasa nytady sakafo le reniny tsisy mpikarakara de zaza sisy mpiambina de tonga de may lasaka avy ambony fandrina ireo zareny de may tsy afaka mihetsika mipitika io taolana io zaza io mahisy taolana mifonoditra avokoa ny ankamaroany ireo olondehibe sy zaza mambehivavy ao amin'ny fokontany ho an'ity ireny mpianakaviana mitaiza akambana ity fomba fotsiny sisany mampinono fa tsy misy nono mivoaka akory ireo nonony noho ny anoanana sy ny tsifisin-drano kere reko ny tatry ny zava-misy mahazo anareo Andry Rajoelina androany filoham-pirenena voalohany tonga tao an-toerana hoy ny olobe tao amin'ny fokontany tonga tany an-toerana araka izany Andry Rajoelina amony sy karoka vahaolana maharitra iadina amin'ny kere hoy izy efa io moa ny camion mitondra ny rano rano ahafahantsika mamonjy atsika aingany zany ilainy fa ny zavatra ho ataontsika mila zavatra maharitra isika zay no ataoko a no hoe ametraka isika misy rano maromaro tsy dia lavitra eto lavitra akaiky any any efao any amandrare
watotsika izay tondrana ny rano ro makaty antsika etraktsika ny toby fanarenana aratsakafo sy tsabony izay ny voalohany izay apetraka eto ifotaka fa apetraka ihany koa isaky ny distrikta reto ireo rehetra izay tena efa tsy mitsangana intsony ireo rehetra izay tena mosary tsisy hohanina intsony ireo ray aman-dreny izay rehetra marary dia ho apetraka maharitra izany a satria ho ampiana ara-tsakafo ho tsabony ary mandritra ny volana maro fa tsy hoe ao anatin'ny indre mandeha fotsiny misy olo kobahaina soja moringa sy spirilina avokoa ny lovy foana sy ny nisy voamadilo ho solon-tsakafo teo aloha manomboketo ary aritra volana maromaro izany fanampiana izany nampanantena ny zara ny vola fiavota ho an'ny fokontany iraika amby efapolo anatin'ny kominy ihany koa ny filoa anatin'ny paikady amonjena ny anatsimo hatrany da nome baiko manokana ihany koa ny filoham-pirenena ny siny ny fanaramaso amin'ny fanatanterahana ny famonjena ireo tratry ny kere any an-toerana ny voanarea vo tonga tao amiko ny tatitra fa mosary ny aty atsimo mosary ianareo eto fotaka hoy aho hoe tsy hanirak' olona fa za mihitsy no avy any tsy maintsy mahita vaaolany tsika am'izao a kere aty atsimo zao enimpolo taona mahery no nisiny ny kere enimpolo taona mahery no tsisiny no tsy nisiny ny rano taty amintsika fotoana anovantsika an'izany zao mandritry ny telo andro hitety ny faritra atsimon'ny madagasikara voankasiky ny anomanana sy ny aintany mafy ny filoham-pirenena isan'izany ny tao beara ao ivotaka ihany ebelo sy tiombe angoatry ny sakafo sy otrikaina vary amin'ny gony sy menaka nisitraka hazavana ho an'ny rehetra ary azo kojakoja an-dakozia fitafiana sy fitaovam-pianarana ihany koa ny mponina voankasiky ny tsy fanjarin-tsakafo any atsimo hoan'ny pejiny toekarehna natao ohatra amin'ny fiverenany fizantany iraisam-pireneny nosobe taorian'ny fiboana mandritra ny volana maro anisan'ny fepetra fototra napetraka ny fandraisana andraikitra ho raisin'ireo mpandraraha amin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana rehetra mety itoy ao sainte marie sy amin'ny faritra hafa araka izany ny fisokafana amin'ny fizantany iraisam-pirenena raha toka feno ny fepetra rehetra ho ny filohan'ny ofisim-pirenena misana ny fizantany eto madagasikara na ny ntm misy aina lamidraindry o migarina efijanona mialaka misy teo no nisokatra ho an'ny mpizahantany vahiny lanitry gasikara tao nosobe maherin'ny zato ireo mpizahantany tonga tao nosobe anatanteraka fialan-tsasatra sy fitsidihana ny nosy maro ireo fepetra napetraka ary ny arahany ireo mpandraraha tao nosobe nanaiky ny anatanteraka ny fiomanana rehetra ara-pahasalamana manoana ny fisin'ny covid-19 miaraka amin'ny fanjakana mety hisokatra amin'ny asidana iraisam-pirenena sy ny mpizahantany vahiny ihany koa arak'izany ny faritra hafa toany sainte marie atsoatsy raha toka vonina ny amin'izany ireo mpisehatra rehetra teto nosobe a no nanomboana azy hita amin'izao hoe eto ny tokony amboarina eto ny zatra efa nety dia apetraka isaky ny faritra zay fomba fanao zay a ary eo de eo mpanaovana zany a no manitsy azy fa ny tanjona dia hisokatra avokoa ny faritra rehetra arakaraka ny fifehezantsika ny valana retina ihany io fa raha ohatra ka eny amin'ny farany volan'ny oktobra eritretina fefamba maromaro a ny faritra hisokatra misy ambaratongany ny fanokafana ny sisitany anankiray a de mazava ho azy satria zay a ny toromarika voalohany indrindra napetraky ny OMS hoe tsy maintsy misy ny fifehezana zany a ny fahaizana ma mina moa miaina miaraka amin'ny valana retiny io coronavirus de misy aloha ny protocole d'hygiène protocole sanitaire zay tsy maintsy ianarany tsirairay ary zay tsirairay resako zay a de ao ny mpandraraha rehetrarehetra zay vonina ny andray andreo mpizahatany reo fiomanana maro no ataon'ny madagasikara amin'izao fotoana izao ahafahana misarika indray ny mpizahantany ho avy eto madagasikara taorino ny fiboana nandritra ny volana maro maneran-tany anisan'ny fanamby lehibe mantsy ny mamerina indray ny fahazaran'ny olona anatanteraka fizahantany amin'izao mbola fisiny ny coronavirus maneran-tany izao ho ny filohan'ny ontm betsaka ny zavatra efa natomboka anisan'izany a ny
communication. Zany hoe seraserana rehetra any amin'ny tambazotra any ivelany, zany hoe any Europa, anisan'izany ohatra France, iarahana amina tompona andraikitra anankiray mpandraraha zay tena ngeza indrindra, anisan'ny ngeza indrindra any ivelany zany no iandraikitra an'io communication eto Madagasikara io amin'ny firenena frantsay. Dia manarak'izay koa amin'ny fotoana fohy tahaka izao dia tsy maintsy manao antsoavo mafy dia mafy, zany hoe offensive zany ho an'ny amin'ny firenena izay efa mpiara-miasa amintsika. Dia inona ny hoe offensive zay? Dia isy fivoriana, isy campagne anankiray, campagne de communication zay filaza azy, zay mafotaka dia mafotaka ho atao amin'iny faritra rehetra, zany hoe amin'ny marché traditionnel filaza azy. Marché traditionnel dia zay firenena efa niara-niasa tamintsika hatramin'izay. Ho an'ny Nosy Be manokana manampy amin'ny fanomezan'ny tokoan'ireo mpizahatany ny efa fisian'ny toerana fitilinan'ny koronavirus eto an-toerana izay hahafahana mahazo valina fitiliana ao anatin'ny fotoana fohy. Hamolavola tolotra manokana ho an'ny Malagasy ihany koa ireo mpandraharaha eto Nosy Be hoy ny filohan'ny ONDM hahafahana mampiroborobo ny fizahatany anatiny. Eo ihany koa ireo faritra hafa izay efa miomana amin'ny fandraisana ny fizahatany bahiny fa ihany koa ny Malagasy. Ombiny fokon'olona raiky amin'ny 70 isa no nalainy malaso ankeriny tamin'ny kominy iray ao Betafra antatriny solombavam-bahoaka ny antoerana. Efa raindainy amin'ny alatr'omby ireo lehilahy milaza ho tomponomby ireo ary efa manana tambazotra matanjaka ho hiatrany ny solombavam-bahoaka tsy mbola nisy tafaverina amin'ny vahoaka tomponomby ireo omby lasan'ireo malaso ireo hatramin'izao araka izao fanazavana hoentin'ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafito amin'ny distrikan'ny Betafra izao. Ny zava-misy aty amin'ny distrikan'ny Betafra moa zany ny farana volana jolay dia nisy omby nilazaina fa very, ny nilaza fa tombonombo very moa zany dia padalo ray efa raindany grand receleur niaraka aminazy zazamena dia miaraka aminazy zandarma tao bema sy ambondroministra dia niterena nalaina kery ny ombin'ilay olona teo amin'ny tanàna lay omby efatra zany very de naka omby raika amin'ny 70 zareo takalony miaraka amin'ny fitaovam-piadiana lasan' zareo ny omby nankany ambondromisitra. Nanaraka tatyo aoriana ny tomponomby sy ny sefokotany ireo indray nampidirina violon, ny ampitso namoana azy ny violon dia ny vonona indray zany a nyratrana reo tomponomby ireo. Dia amin'izao fotoana zao lay omby raika amin'ny 70 nalaina tany amin'n'ilay fokotany Lazarivo tany Marovato zany na vily any amin'ny kijana n'ilay grand receleur dia ny ombin'ilay tsy mazava tao amin'ny receleur indray no nampidirina fouriera dia io indray no nakana ordonnance tany amin'ny tribunal tany Ambositra dia io indray zany nahazo ana main leve. Ny raika amin'ny 70 ombin'olona tary tsy mbola niverina mandraky tiany androany ary ny fitoriana napetraka ireo tomponomby ireo dia tsy niakatra nankany amin'ny tribunal akory. Zany ny zava-misy mahazo ny vahoaka ka tsy maintsy joronay satria velorano président ny fandriam-pahalemana ary zay dia miaro ny vahoaka anay satria hiarany tsindry azo lena dia tsy maintsy mijoratra amin'ny farany zay na faratra any amin'ny enquête parlementaire ary io satria ity dia mazava-be mihitsy ny grand ny malaso indray zany zao no lasa mibaiko ny zandarma tany amin'ilay toerana. Fa ny farana androany sabotsy kosa ny fandarana télé-réalité PUBG Mobile Tournament by TV Plus Madagascar izay lalao fifaninana jeu vidéo en ligne narahintsika tato anatin'ireo volana ankoatr'ireo torohevitra sy fanomezana santionany amin'ireo fifaninanana isan'andro tao anaty La Quotidienne dia anisan'ny koa ireo lalao mivantana narahintsika isaky ny sabotsy mpilalao hatrany amin'ny roanjato mahery navy eto an-toerana navy any ivelany no nandray anjara sy ny vondrona nandritra ny fifaninanana androany arak'izany no nanaovana ny lanonana famaranana sy nanolorana loka izay avy amin'ny mpiara-miasa ST Gaming Mada ary notohana ny Techno Store Hot Plus. BG Mobile Tournament fifaninanana jeu en ligne izay nampivondronana mpilalao miisa 100 mahery avy eto Madagasikara sy avy any ivelany nokarakarany TV Plus Madagasikara niaraka tamin'ny pejy St Gaming Madagasikara.
Mbola tao anatin'ny fiboana manoloana ny COVID-19 no nitsiry ny hevitra avy amin'ny tojo rapey mananjara ampialavoly ireo mpankafy jeux vidéo en ligne tsy akanavaka. Nandritra ny roa volana tsy tapaka no nifandraisana tamin'ireo mpandray anjara sy ireo mpijery, nanomezana torohevitra, niresahana ary nanomezana extrait-na matcha sy frag movie isan'andro tao anatin'ny quotidienne ary nanomezana matcha faran'izay tsara mivantana isaky ny sabotsy teto amin'ny TV Plus Madagascar. Anio sabotsy fa telo ny volana oktobra 2020 no nifarana tamin'ny fomba ofisialy ny télé-réalité PUBG Mobile Tournament by TV Plus Madagascar izay notoanan'ny orinasa Technostore. Samany vao nisy izany tournoana jeux vidéo en ligne izany ary ny TV Plus Madagascar no voalohany isantatra izany, nanomezana fahafaham-po ireo mpankafy rehetra sy ireo tanora ary nanomezana sehatra indrindra indrindra ny tontolon'ireo gamer rehetra eto Madagascar. Tena faly be aza lahy. Tena tsy teny tsony zanga tena voalohany indrindra aloha dia misaotra ny TV Plus ny karakara, misaotra ny Tekno amin'ny fanomezana. Tena mahafaly dia mahafaly tokoa satria tsy napozina mihitsy ilay izy, dia tena Tekno Spark ange ilay izy e, tena wao. Sady mifaritra ihany soky. Tena faly aho, tena ilay izy izany tena tsy napoziko mihitsy, tsy tao anatin'ilay favori an'ilay izy akory aho, nefa hoe mba asendra tonga teo amin'ilay toerana. Tena faly be aho, tsy haiko. Mety misy tena faly aminao. Misaotra anareo tamin'ny rehetrarehetra, misaotra anareo. Sola ny ulturana koa isika, ulturana izay tena nampiseho spectacle show mafana be mihitsy a tao anatin'izay tournoi izay a, omentsika ny tare generaly ny Technostore iteny kely izy a ihany koa ho atsika. Teny kely fotsiny angama dia fisaorana be dia be a ho an'ny TV Plus a, nanasanay avy ao amin'ny Technostore. Dia mahafaly anay no miteny fa mbola mazoto foana zany izay amin'ny édition manaraka, dia mbola eo foana no hananyreto ankizy mahafinaritra reto. Izay angambany, dia félicitation ho an'ny ankizy tsirairay izay. Fa mbola maro ireo sekolim-panjakana eny amin'ny ambaratonga fototra no mionina fotsiny amin'ny fampitana lesona sy ny fomba fampianarana tsy mampiasa fitaovana raha ny fanazavana misy fiatraikany amin'ny fomba fandraisan'ireo mpianatra ny fampianarana, nefa izany ka maharatsy ny vokam-panadinana indrindra ho an'ireo sekolim-panjakana amin'ny fanabeazana fototra. Tsy maintsy hatsaraina noho izany ny kalitaon'ny fampiofana ireo mpampianatra mpampiofana mba hahafahana mampiakatra ny lenta ny fanabeazana eo amin'ny sekolim-panjakana ho an'ny Italian'ny NFP. Fanadihadiana. Tsoka sy solaitra be miampiky sarisary samihafa ihany matetika no ampiasain'ireo mpampianatra eny amin'ny ambaratonga fototra mba hampitana ny fampianarana ho ireo talentan-tsekoly. Misy fiatraikany amin'ny kalitaon'ny fampianarana izany noho ny tsy fahafahan'ireo mpianatra mivelatra manoloana ny endriky ny fampianarana azon'izy ireo. Mila jerena ireo olana samihafa ahafahana manatsara ny kalitaon'ny fampianarana ho ireo mpanolotsaina ara-pedagôjika. Jery ny olana ny fotony izany hoe eo amin'ny mpampianatra sy ny talentan-tsekoly na eny amin'ny sefozany, izany hoe manao ny tantsoroka izany amin'izy ireo mamany olana misy ny fotony makasika ny tontolon'ny fanabeazana ety fotony ihany ety amin'ny monde primaire izany. Afaka mamolavola fanofanana ho azy ireo makasika ny famahana ny olana matetika hita izany, ohatra amin'izany fanamafisana ny fahaiza-manaondry zareo eo amin'ny fitondrana ny lesona, fanomanana ny ara-pitaovana na ny matériel pédagogique. Dia izay conseil pédagogique afaka manao an'izay fanofanana izay hoan'ireo mpampianatra cible reo na ny talentan-tsekoly na ny sefozapo. Tsy maintsy hatsaraina arak'izany ny fampiofanan'ireo mpampianatra mpampiofana hoy ny talen'ny fitoeram-panofana pedagôjika na ny NFP, izana ihany koa ny hametraka fitoeram-panofana isaky ny faritra raha nambarany. Ny fanatsarana ny kalitao, ny fanatsarana ny fiofanana dia mbola jerevanay izay, satria itsika mila mamoaka mpianatra mpampiofana, mpampianatra mpampiofana tsara kalitao ary manana takefa. Toy izany ihany koa ny mpianatra izay voaka amin'ny alalan'ny reto mpampiofana reto. Mpanolotsaina ara-pedagôjika miisa 850 no aparitaka amin'ny faritra Analamanga, Itasy ary Bongolava taorian'ny fiofanana izay naharitra 2 taona sy 8 volana naharahan'izy ireo teny anivon'ny NFP.
Mitaraina no tsifisiny rano ireo tantsa eny amin'ny henieny ny betsimitagatra amin'izao fotoana izao tsy afaka miavavary toy ny efa fanaon'izy ireo isan-taona rehefa volana oktobra tahaka izao izy ireo noho izay tsy fampindrano izay narindratsiny ary fidirakotomananina. Efa tokony hiroso amin'ny fotoana ny fihavana vary ireo mpamboly sy tantsa eny amin'ny henieny betsimitagatra. Velo taraina nefa ireo mpamboly vary eny an-toerana noho ny tsy mbola fisiny rano hatramin'izao. Rehefa volana oktobra toy izao, efa tokony avavary izy ireo toy ny efa fanao isan-taona. Tany amin'ny fiandohan'ny volana aogositra no efa tokony nanetsy ireo mpamboly saingy hatramin'izao, tsy vita izany noho izay tsy fisiny rano izay. Miandry ny fanjakana mba hijery ity olan-drano fampidiran-drano ity ireo tantsa. Ny tena nampihena an'ilay rano dia tsy nohony tsy fisiny a nidina avy any ambony avy any amin'ny tsarom-paniry zany no tena marina amin'ilay izy a satria any ny simbeny rano dia tsy maintsy ao zany no mandefa an'ilay rano makatỳ amin'ny fisaony a dia io no ampidirina satria tsy izay ho a tsy miandrorana zay fa raha iandrorana tsy mety mihitsy la taompambolena raha ohatra ka iandrorana. Izay zany no mampatonga anay mba hoe mangataka zahay, mangataka tena mangataka tena mangataka ary mitalaho an-tanandroa mba hijerena an'izao zava-misy zao fa dia tena mijaly e, mijaly ka asa zay hohanina aloha fa dia tena io ny fotom-piveloman'ny tantsaha dia asa zay hohanina aloha satria raha atao hoe ketsana folo zao a raha amin'izao fotoana zao dia eritreretintsika mazava tsara fa zara raha izy telo kitapo na efatra kitapo a. Raha misy sokatra ny rano avy any atỳ Azompaniry dia misy rano azo anetsana toy ny isan-taona ihany ireo tantsaha raha ninambaran'izy ireo. Tondresaka arahantsika eto amin'ny TV Plus Madagasikara sy amin'ny alalan'ny Radio Plus 100.2 FM ary ny tambazotra Facebook TV Plus Madagasikara ofisialy isaky ny alahady amin'ny enora sasany arivo. Raha mpitsindreraka izany amin'ny anora sasany eto amin'ny TV Plus sy amin'ny Radio Plus 100.2 FM nanarantsika ny fandarana dondresaka tahaka ny fanarakitsika isaky ny alady ho amin'ny rampitso izay dia andidina ny resaka olan'ny famatsindrano no resahana ao anatin'izay fandarana izay araka ny fahitantsika teo anisan'ny vahiny ao anatin'ny fandarana ho amin'ny rampitso Andry Ratsivahiny solombavoakan'i Madagasikara voafidy amin'ny distrika Natsimondrano Lalaina Razafindralambo mpiaro-ny zon'ny mpanjifa Razafindando Voniarisoa Olotsotra ary Naliny Rina Andriantsilavo ben'ny tanàna Nambodrapeto Rampitso amin'ny enora sasany siarak'izany eto amin'ny TV Plus sy ao amin'ny Radio Plus 100.2 FM no anarantsika izay fandarana dondresaka izay. Eo amin'ny tontolon'ny sehatry ny tontolo iainana kosa indray ho amafisina ny ady amin'ny fizahana fiazana sy ny fanondranan-tsokisoky ny sokatra izay arovana mafy any androy noho izy ireo mampalaza sy afantarana ny Madagasikara maneran-tany. Amafisina araka izany ny fampiarana ny fomban-drazana tsitsiky na ny tangena amin'ny fiarovana ny sokatra izay lasibatry ny trafika matetika hoy ny minitry ny tontolo iainany mbao miavitsy vainala nampiarina tamin'ny ady amin'ny afo sy ndorotanety ity fomba titika ity izay efa nahitana vokatra lehibe. Fanazavana. Asa lehibe ny ady amin'ny fiazana sy ny fanondranana tsokosoky ny sokatra izay arovana mafy any amin'ny faritra Androy noho izy mampalaza sy afantarana ny Madagasikara maneran-tany. Ho amafisina arak'izany ny fampiarana ny fomban-drazana titiky na tangena amin'ny fiarovana ny sokatra izay lasibatry ny trafika matetika. Vona ny fanometanana nanatanterahana izany titika izany ny governoran'ny faritra sy ireo olona eny fotony. Nodidinin'ny minisitry ny tontolo iainana ihany koa ny fohibe fanagazana sokatra sy fanaramaso ny fahasalamany ary fampitomboana taranaka ao amin'ny alan'ny mahavelo kommuna mioly distrika ny Tsiombe izay tantanany Turtle Survival Alliance fiaramiasa amin'ny vokin'olona. Karazany telo ny sokatra misy ao dia ny radiata izay misa 78,000 izay ho averina amin'ny toerany avino rehefa vita ny fanaramaso. Ao anatin'ny fiomanana famerena ireo sokatra radiata any amin'ny tanàna ny Ambatosarotsy sy Malaintsaroy ny fohibe amin'izao fotoana izao.
efa nampiarina tamin'ny ady amin'ny avo sy ny torotaneto moa ity fomba titika ity izay efa nahitana vokatra lehibe. Efa nanao an'io ihany koa ny ministra ny tontolo iainana sy ny MNP tany amin'ny faritra Karafantsika ary tazana tena miaina mihitsy ny isan'ny tempokafo, izany hoe zahay izany hoe tena manana eritreritra mihitsy hoe ndao hojerena akaiky ireny fomba tany eraky Madagasikara ireny mba hametrahana an'izay fifampitondrana izay, tsy fifampitondrana vaovao io izy io fa efa nisy teo aloha fa sy maradinitsika kely a, fa ho ampidirina bebe kokoa izany a amin'ny resaka ara-tontolo iainana. De tasika rigoavana ny asa miandry ny fitalevam-paritra androy isan'izany ny fambolen-kazo ny famerenana ireo azo efa nisy teo aloha, laharam-pamehana ny azo izay ilain'ny mponina sy ny manome angovo. Omendanja ihany koa ny azo fihinam-boa, handresena ny tsy fampitsakafo, ny fambolena ny raketa avadika ho konfitura. Tanjanakazo roa no karakarana ireo zanakazo any an-toerana ka ny iray efa misy zanakazo 5,000 ary ny faharoa manana tanjona hatrany amin'ny fametrahana zanakazo 8,000. Nahazo fitaovana toy ny ordinateur portable manaraka amin'ny fenitra ny imprimante sikotsikotra miaraka aminy ary ny fiara tsy mataodalana avy amin'ny mpiara-mobinantoka GIZ moa ny fitalevam-paritra androy hanatanterahana ny asany. Anjara-panavaozana ny paositra malagasy amin'izao fotoana izao hoy ny ministry ny paositra sy ny fifandraisan-davitra nisy ny fionana teo amin'ireo mpitantana foiben'ny paositra malagasy sy ny ministry ny paositra nametrahan'ireo FDB entina navaozana izay paositra malagasy izay fanampanazavana. Ny fionana tamin'ny paositra androany moa izany a miaraka amin'ireo mpiaramasa maromaro izay mihoatra ny zato dia fanazavana ny fanovana tanteraka amin'ny paositra na izany a eo amin'ny lafiny toetsaina maro amin'izany no tetikasa atao. Ao izany a fanokafana ireo atao hoe smart village 50, ao koa izany a ny atao hoe rebranding, fanovana an'ilay hoe manahoana ny bureau amin'ny paositra mba tsy hisy intsony ny elanelana eo amin'ny mpanjifa sy ny mpiara-miasa, ao koa ireo produit vaovao izay hoentina toy ny carte visa hipoketra. Nanahirana mponina teto Amparitsoka. Tenantsika hatrany ny vaovao ny tokamonina noho ny fahasimban'ny tetezana ny tao amin'ny fokontany Betsianjava Ambatondra Zaka sahirana noho izany ireo mponina indrindra amin'ny famoahana ireo vokatra teo aloha efa vita amin'izao fotoana izao io tetezana soarazana Ambatondra Zaka io. Santatra Diamondry TV Plus Ambatondra Zaka. Nanahirana mponina teto Amparitsoka hatramin'izay ny fahasimban'ny tetezana teto Soaraza izay hanilala tokana hahafahan'ireo fokontany manodidina mifandray. Tsy tafavoaka ny vokatra ary mitokamonina ny fokontany Betsianjava rehefa fotoana ny fiakaran-drano. Efa nisy ny vinavinana asa saika nanamboarina ity tetezana ity tamin'ny fotoana ny tetezamita saingy tsy tanteraka izany noho ny fiovan'ny fitondrana. Noho ny fitarainan'ireo mponina dia tsy maintsy novitaina ny tetezana ity Soaraza hoy ny governora ny faritra loatra Mangoro tafiditra ao anatiny tetikasan'ny faritra ihany koa izany. Tetezana beton sy ny rarivato mirefy 50 metatra. Tafaverina teo amin'izay a dia nangatana tamin'andry Matofolo hoe misy ankera tsy efaka ao a ary misy antimody tsy vita adidy amin'ny tanindrazana tetezana mahamenatra ka dia mba mangataka vola zay anaovana anazy. Aha, na nisy na tsy nisy dia eno izy dia io izy natao io vita soma tsara ka dia miendrika ty hafana zany tompoklasy. Isan'ny sitraka ireo tetikasa avy amin'ny faritra loatra Mangoro araka izany eto amin'ny kommune Amparitsokatra. Afa-pasairanana ny vahoaka hoy ny ben'ny tanàna eto an-toerana. Misaotra ny fitondram-panjakana malagasy tarihana ny matoa filoha Andriana Rajoelina tompoko a amin'ny anomezana ity fotodrafitrasa manara-penitra ity ary saorana manokana ihany koa ny governora paritra zay aty amin'ny faritra distrikana Ambatondrazaka faritra loatra Mangoro a nanome an'ity fotodrafitrasa manara-penitra tya ho an'ny faritra aty amin'ny kommunina Amparitsoka ireo tompoko. Notokanana ny zoma 2 oktobra teo ity tetezana eto Soaraza Amparitsokatra ity. Anaraka ireo vaovao nisongadina teo amin'ny tambazotra tserasera anatin'ny resabe kosaritsika izao. Ny vondrona vaovao farany fil d'info mampita vaovao avy amin'ny Patrick Rarimanana Tomasina noravana tanteraka ny ozina Tiko. Notrongisina tanteraka ny ozina fanamboarana menaka Tiko Toamasina raha ny angom-baovao dia tsy nisy ny fanapahana avy amin'ny fitsarana fa dia nandritra ny amehana ara-pahasalamana no anaovana izany. Ny vondrona vaovao farany fil d'info
Nampidirina hôpitaly omaly any Donald Trump rehefa nolazain'ny dokotera ny famisiny soritry ny COVID-19. Notsindromina fanafody fiarovana novokarin'ny orinasa Regeneron koa izy na dia mbola tsy voaporofo tanteraka aza fa mety izy ity. Mampametra-pantaniana ny vondrona vaovao farany Field Info hoe tsy hisy intsony ve ny CEPE amin'ny 2020. Everina ampiarana manomboka amin'ity taom-pianarana 2020 2020 ity ny plan sectoriel pour l'éducation na ny PSE. Isan'izany mety anafoanana ny CEPE sy fitaonany faharetany fianarana ao arian'izay dia isy ny maripahaizana ho azon'ny mpianatra eny amin'ny ambaratonga fototra. Vondrona vaovao farany Field Info mampafantatra fa i Burkina Faso no hanao lalao ara-pirahalahiana amin'ny Bahreny 20 Oktobra izao any Maroc, araka ny fanambarana navoaka ny Fédération Malagasy ny football. Ny vondrona vaovao farany Field Info amin'ny sarindrany mampafantatra ny aiky ilayraim-pianakaviana fanamono ireo zanany ary efa fanaony matetika izao. Ankoatra ny vonimahazo ireo ankizy dia tsy omeny sakafo ihany koa. Nataony ivelam-pandrika ary dia voasambotry ny polisy ilayraim-pianakaviana ireo ankizy kosa efa nahazo fitsaboana. Ny vondrona vaovao farany Field Info mampita vaovao groupement gendarmerie Vakinakaratra noho ny asa rotam-piarona namonoany ny vadiny trangiray tao amorona komuna Antsahakava. Sendra alipodiana tsy fidiny avy amin'izay nalehan'ny ramatoa ka novonoina nanaparany sandriny sy ny heriny. Maty teny an-dalana raha saika hamonjy toeram-piatsaboana ilay ramatoa no niratra nahazo azy. 80 taona herina tolotra ankehitriny ary voasambotry ny zandary voatazona vonjimaika amin'ny fonjana Matolampy izy rehefa avy natolotra ny fampanoavana. Fa ny vondrona vaovao farany Field Info hatrany mampafantatra mankalaza ny 8 taona eny androany 3 Oktobra 2020 ikry Lastina Soamazava na Ivaiavy Shila teraka tamin'ny 3 Oktobra 2017 izy. Miaraba sy mirary soa azy. Notanterana teny amin'ny Stéphane Mamaibahoaka Vatomaly ny fifampizarana teo amin'ireo ekipa malagasy robotika mandray anjara amin'ny First Global Challenge sy ireo tanora malagasy ny soratra anarana ho an'ny taona 2020 ankoatra ny fizarana traikefa dia novela belala ihany koa ny tokony hisintomana ny tanora malagasy mankany amin'ny thème ary izay fanohitra moa ho an'ny fampandrosoana anisany nanatrika izany ny ministra mpiaitra ekipa robotika malagasy Gasity Lalatina Ndriatongarivo fanampanazavana. Ny fampizarany traikefa ny tamin'ireo tanora 20 hatramin'ny 80 taona ny soratra anarana ho an'ny fifaninanana First Global Challenge taona 2020 izy dimianada ekipa malagasy robotika teny amin'ny Stéphane Mamaibahoaka Vato no nanatanterana izany. Misy ireo fanontaniana maro nalefan'izy ireo ka novaliany izy dimianada. Ankoatra ny fizarana traikefa dia novela belarina ihany koa ny tokony hisintomana ny tanora malagasy makany amin'ny thème na ny science, technologie, engineering and mathematics izay fanohitra ho an'ny fampandrosoana ankoatra ny mahazava-dehibe ny asa sy ezaka ahafahana manatratra ny tanjona tiana ho tratrarina. Tapitra ny 20 septambra teo ny fifaninanana ary mitazona vonjimaika ny laharana fahaefatra i Madagasikara. Mbola misy ny fanamby misy 150 izay mbola tsy voatsara ahafahana mahazo ny laharana farany. Ny 30 Oktobra izao no hivoaka ny valiny. Nanampy ary ny ahy ireto tanora ireto ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina Lalatina Ndriatongarivo. Misy asa sy ezaka be dia be tanaka izay ataova angamba fa raha misy ankizy mahazo mahafantatra ilay abaka ohatra dia fantatra hoe tena ezaka izy. Mitovy daholo ny chance ozy ny namako teo amin'ilay fifaninanana fa matoa izany tena hoe tonga amonitsika nanao mihoatra ny tokony ho izy tsika tsika izany tsy nanaiky hoe anao zavatra tsotsotra tamin'ity na dia teo izany ireo sakatsakana sy onana izany a tena hoe misolo tena Madagasikara matoa izay dia tena nanome lier sy ezaka rehetra.
Ny ataovoko ny fandraisana amin'ny tanana ny fahasalaman'ny ankizy any anatin'ny fiarahamonina no tanterahan'ny mpanentana ara-pahasalamana avy amin'ny ivotoerana kazana eo Antomadinika raha ny fanazavan'izy ireo hatramin'ny ny atomboan'ny fibohana. Miankina betsaka amin'izy ireo anefa ny fanaramaso ara-pahasalamana sy ny ara-tsakafondreo ankizy avy amin'ny fianakaviana tena sahirana na izany aza mbola afaka mandray ireo ray aman-dreny mitondra ny zanany ivotoerana kazana. Ny ompana betsaka tamin'ny fanabeazana ny iray aman-dreny momba ny fiarovana ara-pahasalamana isoroana amin'ny koronavirus ny asan'ny akany manoana ara-pahasalamana sy ara-tsakafo ny fianakaviana na ny kazana eo Antaomadinika. Ny ato kosa ny fidinana ifoto ny fanaondreo mpanentana ara-pahasalamana no nivalana aretina koronavirus. Ny fandraisana tanana eto moa izany satria mizarana koro mazava. Fa ny fandray tanteraka dia eo ny resaka fandraisana tanana hafa medikaly sy nutritionnel izany ara-tsakafo dia eo ihany koa ny fanohanana fanohanana eo amin'ny lafiny fahasalamana ara-tsaina ho an'ireo mpisitraka. Dia tao anatin'izay izany no misy hoe ohatra raha raisiko ilay faranteo izao dia tsy dia tena nasiana tamin'ny nandeha ilay tena ilay hoe confinement total. Dia tena nahena ny fijanonan'ny olona teto amin'ny centre satria sarotra ho an'izy ireo dia tena hoe mijanona eto foana nefany ny olona aty amin'ny toerana aty izany mitadiavina ao androany ny zavatra ho an'ny sakafo hoanina androany. Dia tena nahena hafa izay izany ilay fijanonana eto tsy nasiana fangolonana. Tsy manaja ny fepetra ara-pahasalamana toy ny fibohana ihany koa ny ankamaroandreo mpona sahirana na eo aza ny fanentanana ho hiatrahan'ireo mpanentana ara-pahasalamana. Sarotra ho an'ny zareo aloha ilay izy satria izay tenenizao hoe mba miompana dia anresaka fitadiavana ny olona aty. Dia rehefa tonga ilay resaka hoe fanajana n'ilay resaka fibohana dia na ny trano hipetrahan'ry zareo ary tsy afaka hanaovany an'izay satria olona valo izy ao amina trano kely anankiray. Ny resaka hoe fanasatanana matetika any anivon-tokantrano ihany koa sarotra satria ny rano fidinana dia eo ary ny efa fanenana an'ilay rano dia lasa ohatrany hoe tsy manaraka izy ireo. Nefa ny ao anatin'izay koa izany misy antony maromaro mahatonga izay hoe sarotrarotra ho an'zareo. Lasa nataon'ny fianakaviana sakafo ny iray tokantrano ihany koa ny sakafo nomeny ny fitoerana ho andreo zaza tratra ny tsy fanjarin-tsakafo hatramin'ny krizy ara-pahasalamana raha ny fanazavana. Olana mahatonga ny tsy fahasotoan'ny mpitsabo any ambanivohitra matetika ny tsy fisian'ny trano fonenana ho azy ireo hoe ny solombavimbahoaka ny manakara nanomboka tamin'ny herinandro tsy araka izany. Ny fanamboarana ny trano fonenana ny mpitsabo ao Manjarivo manakara efa vita ihany koa ny CSB ao Manjarivo ary manaraka ny fenitra ny toeram-pitsaboana. Fanampanazavana. Efa vita tanteraka ny CSB eo Manjarivo amin'izao 5 tsy misy ny toeram-ponenana ho an'ny mpitsabo ato amin'ity kominina ity. Teraka olana nefa ny tsy fisian'ny toeram-ponenana ho an'ny mpitsabo ka lasa tsy mahasarika hipetraka any ambanivohitra ireo mpitsabo. Io no atao hoe plan Marshall aminazy. Ny président Razoelina ny namolavolana io noho ny fangatana satria matetika la tsara ny trano gn'ambanivolo aty milefa ny dokotera sisy trano hipetrahana. Da mba nandiniky ny fitondram-panjakana tao efa mba sara avao ny CSB alao sina tragno dokotera mba tamagnana azy. Izay ny orangandria nampandalovina taminay tamin'ny assemblée tao noho ny fangatana reo da nylaninay aminay manakarana igny sy mbola misy rasara ohatran'io. Nahita iary dokotera toa sy ny ekipany iary médecin inspectera izany tena sahirana amin'ny resaka tragno fahasalamana. Nisy ny fitarainanao monsieur le maire sy anareo fokon'olo taty rehefa nijerena ary zareo dia marina tokoa ohatra izany diongona tongan'io mbola fanomboana io. Ny governoran'ny faritra Vatovavy Finansy ny depiteny Manakara no nametraka ny vato fototra anamboarana ny trano ho an'ny mpitsabo eto Manjarivo Manakara. Amin'ny alalan'ny fitondram-panjakana izay tariana Andriamatoa Filoha Andrindrina Rajoelina no ametrahanay an'ity vato fehizoro ny fanamboarana ny tranony dokotera eto Manjarivo. Anay aby an'izany noho ny kososo gn'agnano anazy da vita sara ny trano sisy ny marary jato zay ny fanirisika sy zay.
Savaka mi famis vezinsuni fiarasni ulomni komuna i chuchka farafangan no ni fatapani teteza ni obilinta uresin guvernulan faca tsimatsinanantana rakizany ni fanambarany tsiteteza ni ti arizana ofteina farani zayengan e fantonan marno tapaka iti teteza ni 5 tsinis ni fanambarana teo amin'ny ireo mpitondra ny fandimby sy vonamany olany tantsa amin'ity community antiony governora araka nambarany atrany Sitokon fish komun sitokomunna nunlalena nunera sintetezana adigne zata bozen iu zata chiu radinina mzoni sike chuchko so da ocho nun tukomun no sachin si itaka pita oti tezen pe dita oti ngos nira nangkita ina nga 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 Nira, et pour le premier, de Nira Nori. Ça, c'est le nom de Tunga. Il t'a donné sa voix, à la Sarafangana, pour le Torizi, Yarata Mouriche Pichan Nanore Gibozan, qui zéro, il n'y a que Fumba Malaki, Hanambara Sikonazi, bah, qui vise vision de Tobib, qui vise vision de Moubou. Any faratsio no hitondrana ekipan'ny aty aminay amintsika ao anatin'ny fandarana amin'ny tapany faharoan'izao fampalalam-baovao izao izay anasana antsika sahady hanaraka izany fampalalam-baovao moa no tapitra treo ary manome fotoana antsika ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko lahy mandrapitafa tompoko vavy